jeneralin'ny orinasa. Fa ahoana letsy izao pozin'lah zao? Fa nga tsy tokony tenue correct tsika androany? Tena ilana tsiny, Andriamatoa Filoha, fa tokony tenue correct mihitsy ny ahako androany, fa saika tarako dia tsy nanam-potoana nisoloana akanjo intsony, dia tonga dia natsofoko fotsiny ny kiraroko dia lasa ny asa. Sao dia verin'ny lisa fa orinasa bordel ary lesy ny orinasako, dia zao no entin'ny lisany aty ampiasana, pyjama nge ry zandry iny e. Ilana tsiny, Andriamatoa Filoha, fa au moins mba tsy tara fotsiny aho e. Zao no nampanatsoko an'lah. Tena mahafinaritra ahy ny asan'lah. Tena miasa mihitsy ialahy. Misaotra, Andriamatoa Filoha. Fa raha tohizan'lah tsara izay fiasan'lah tsara izay, dia mitombo iray indray ny orinasako atsy ho atsy. Misaotra indrindra, Andriamatoa Filoha. Ao fa tena hiezaka hanao maximum izay vitako rehetra avy aty amiko. Ialahy misy fotoana manao tandrevaka. Tiako ilay tandrevaka fa aza atao mahazatra loatra sao dia mba ho faty ilay orinasako ny farany. Ilay nareo ilay tsisy asa manko tsy maninona, fa ilay orinasako ho faty mihitsy no tsy dia mety amiko loatra, fa tokony hitombo iray na roa izy ity. Tsapako, Andriamatoa Filoha Tale Jeneraly. Dia manao ahoana ny mahakasika? Marenina aloha ialahy. Raha resaka fampitomboan-karama aloha izany resahan'ilay dia tsy misy aloha mihitsy aloha izy ato ho ato. Fa hita eo ny hanaovantsika anazy, fa ataovy tsara foana aloha ny asa. Eny ary, fa tsy maninona, Andriamatoa Filoha Tale Jeneraly. Dia mahakasika an'ilay resaka CNaPS. Ary za za kitikitihan'lah, fa za nge lesy tsy maman'lah ka ho kitikitihan'lah, patron lah nge za lesy. Mahakasika an'ilay CNaPS, tsy misy atahoran'lah iny. Manomboka mandroso any amin'ny resaka digitalisation ny CNaPS amin'izao, izany hoe ho anay mpampiasa tsy mila mandeha milahatra any amin'ny CNaPS intsony mandoa latsakemboka isam-bolana, fa alohanay amin'ny mobile money fotsiny izy amin'izao fotoana. Dia mba hain'lah moa? Ho an'ireo orinasa rehetra manaraka ny fenitra sy ny fepetra takian'ny CNaPS dia hahazo mari-pankasitrahana daholo. Tsy avy aiza moa izany ezaka izany fa avy amin'ny lisany efa iarahantsika malala e! Dia ahoana izany ilay fomba fiteny, Andriamatoa Filoha Tale Jeneraly, ilay hoe ho avy tsy ho ela ohatry ny volan'ny CNaPS? Oui, oui, ho avy tsy ho ela ohatry ny volan'ny CNaPS ny orinasako vaovao anankiray. Azonao ilay izy, Monsieur Julien? Misaotra anao, Monsieur Julien a, amin'ny fiaraha-miasa, dia hitombo indray anie ny orinasantsika, dia ireo zanakao zafinao mbola ho raisiko hiasa ato amiko daholo rehefa tonga izay tanjona izay. Mbola hampitombo bebe kokoa ny orinasako indray. Ho anareo orinasa mpikambana rehetra ao amin'ny CNaPS, mitondra vaovao ho anareo ny CNaPS Madagascar amin'izao fotoana izao. Tsy mila mandany fotoana milahatra be eny amin'ny CNaPS intsony ianareo handoa ny latsakemboka isam-bolana fa efa afaka atao amin'ny mobile money izany. Ary ao an-tsakany sy an-davany ny fenitra takian'ny CNaPS aminao raha te hahazo mari-pankasitrahana avy amin-dry zareo ny orinasanao. Ka télécharger dieny izao ary ny application CNaPS mobile. CNaPS, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra.